Ilay sorona fahaefatra. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Ony Nirina. Lanto. Anjariliva. Salohy. Vanintsoa. Mirambola. Ary Lalaina. Miaraka amin'i Ariliva. Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Nambinina Randria. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanantontosa. Andro fahavalo. Hoento aho manaraka anao aho. Hanaraka an'iza ianao? Oay, dada koa manaitra. Aa, mipetraha aloha ianao fa misy resaka ataoko anao e. Za koa manan-dresaka zava-dehibe atao aminareo sy Ranto ry dada a. Soa fa eo Ranto. Lazao ary aloha ilay resak'ndry ho henoina e. Hanambady aho ry dada sy Ranto a! Ka mila tsodrano avy aminareo. Hum! Hitanao izany Ranto? Izay ilay efa nahiako izay. An? Fa misy inona? Fa tsy ankasitrahanareo angaha ny hanambadiako? Hum! Tsy izany ka! Tsy izany fa mitonia tsara aloha ianao dia henoy ahy e. Izao an! Hitako ianao sy ilay iny tovolahy iny ankeo niresaka sy nifamihana teny amoron-dalana. Hay ve hitan'i Dada izay e! Ie, inona izy ry Dada? Iny ilay tovolahy haka vady ahy. Fa taiza no nihaonanareo sy izany tovolahy izany? An? Teny an-dalana fa ahoana e? Fa misy inona? Zao Rina, fantatro iny tovolahy iny. Zany, fantatr'i Dada? Eny hoa, fantatro iny. Taiza? Hum, ka iny ilay tovolahy natao mariazy nalehako tany Antanifotsy e, nanambady ny zanak'i Rafidy ilay namako iny. Ahoana tsara hoe ry dada a? Zany hoa! Zay no nahataitra ahy nahita anareo. Sao dia mba tsy izy kosa izany ry dada fa diso fijery ianao a! Hum, tsy mbola mamitaka ahy ny masoko na dia 60 taona aza a! Sao dia hoe olona mitovy? Aa, izy iny. Najoro. Najoro? Ie. Ka tsy Najoro izany ange ny anarany e! Fa iza? Safidy. Hum, mety mandainga aminao izy izany. Izy ve dia handainga amiko ry dada a! Raha olona efa manambady izany ve izy dia haka vady anà indray? Ho atao soratra sy marazy amiko mba alefaso lavitra ny saina re e! Ka izay koa no mahagaga ahy. Za anefa manana tsindrimandry fa misy zavatra hafahafa ao Rina a! Aza malady taitaitra manaiky azy aloha ianao e! Andray ry dada. Hum. Tiako anie izy e! Hum. Ahoana re ny fomba ahalalako ny marina e? Hum. Tena tsy mandry mihitsy ny saiko. Sa ve nisaraka izy sy Manova zanak'i Rafidy e? Hitako ny hevitra ry dada a! Hoe ahoana anaka? Antsoy Rafidy ilay rain'i Manova. Ah, tena henjana izao zavatra mahazo antsika izao Rafidy a! Marina e! Inona marina ny zavatra nahazo an'i Manova tany e? Sa nandositra ve izy fa nasiaka be Ralisy na tsy nifanaraka ry zareo? Tsy fantatra intsony izany fa aleo aloha ho tsaratsara Manova dia hanomboka hanao enquete tsika e! Dokotera koa efa miteny fa misy fanantenana ny hiverenan'ny fitadidiany indray ary tampoka be. Izay aloha no mahavelom-panantenana ahy e! Fa ty Najoro. Tsy tokony ho tonga eto ve izy hitady ny vadiny e? Mba hanontany antsika ray aman-dreniny? Misy miantso ianao. Sao dia ny any amin'ny hopitaly fa raiso. Allô? Salama ry ingahy Rafidy e! Salama, fa iza moa azafady e? Ohatray. Fa nga tena niova be ny feoko e! Raha njaka re e! Hay ve njaka e! Fahasalamana ry se a! Azafady fa tena tsy tadidiko a! Ka inona ny vaovao? Aa! Saika hanontany zavatra an'i se fotsiny aho. Hoe ahoana izay? Mety ho hafahafa ny fanontaniako fa ialako tsiny aloha an! Lazao ry se fa tsy maninona a! Momba an'i Manova sy ny vadiny ilay izy e! An? Dry. Ary toa taitra be se e! Ka misy problème mihitsy ange izao momba an'i Manova e! Fa ahoana? Apetraho aloha ny fanontanian'i se, avy eo hazavaiko. Saika hanontany aho hoe aiza moa izy mivady kely ireny no mipetraka? Dia ny faharoa, sanatria nisaraka ve ry zareo? Miala tsiny aloha amin'ny fanontaniako a! Rafidy a! Mbola ao ve se teo e? Ie, ato aho. Fa inona ny antony nanontanian'i se an'izany e? Mba valio aloha ilay fanontaniako dia avy eo hilaza zavatra amin'i se aho e! Ka manova ange aty izao e! An? Any aminareo? Any amin'ny hopitaly izy. Fa ahoana? Nisy nitondra tany izy fa naratra be sy tsy nahatsiaro tena e! Ary ny tena loza dia tsy mahatadidy n'inon'inona izy. Na izay ray aman-dreniny na ny anarany aza. Very tadidy tanteraka. Te, tena loza izany. Fa nahoana re no nahatonga an'izany e? Tsy fantatro e! Izy tsy afaka manazava. Fa inona amin'izay ny anton'ilay fanontanian'i Sery Njaka? Hitako aty aminay aty Najoro. An? Any Fianarantsoa ve? Eny e! Ary ny tena nahataitra ahy dia miaraka amin'ilay zanako vavy kambana anankiray izy. Ary hangata-bady azy hono. Ahoana tsara? Izany hoa! Haka vady azy? Tena i Najoro ve? Ie, tena izy mihitsy e! Izay no nahagaga ahy. Hum, mazava ho azy fa norarako ilay zanako tsy hiaraka aminy intsony aloha. Tena mahagaga an'ahy izany toe-javatra izany se a! Izany hoa, tena mampanontany tena. Za zao nieritreritra hoe nisaraka ve ry zareo? Hum, izany tsy fantatra. Manova ve ry tadidy? Fa tiako hita izany zavatra izany a! Aleo fa hidina any aho angamba hijery an'izany se a! Aa, ny tena mety aloha an, dia tsy ise no hidina aty fa zahay no hiakatra any. Zahay telo mianaka. Ary ho entiko any ny sarin'i Lenajoro. Asaiko alain-drina miaraka aminy. Fa inona koa no dikan'izany? Hum, sao dia mba tsy najoro izany e? Izy hono hoa, zaza mba gaga. Za aloha ohatran'ny manana eritreritra hafahafa koa e! Hum, tena nandositra niala tany mihitsy Manova io. Izay antony no tsy fantatra na nokasihana najoro tanana izy na noroahan-drafosany. Zaza matotra ihany anefa Manova e! Mino aho fa mahazaka tokantrano tsara izy. Nilaza ny dokotera fa afaka entina mody hono Manova e. Izany ve? Ee. Sao hono mba ny fahitany ny trano nonenany no nampiverina haingana ny fitadidiany? Marina izany. Ny fahitany ny efitranony sy ny manodidina azy. Toerana efa niainany ela sy ny nahazatra azy. Ka andao ary alaina amin'ny fiara izy ko inona moa no andrasana e? Mandrosoa Manova, mandrosoa. Tadidinao ve ny tranontsika? Aa, tsy trano, tranonay. Tsaroako hoe toerana efa hitako ihany. Alao izy aloha handinika tsara e! Na tonga dia batao izy hiakatra any ambony any amin'ny efitranony. Ao, ao bataina sy Njara. Io vao io varavarana io Jeanne a! Eny ary e! Ah, sahy iny. Ao, tonga dia apetraka eo am-pandriana izy. Ao. Ouf! Ka ahoana? Nahazo aina? Ie, mierikerika manova. Dia efitranoko ve ity? Ie, tato foana ianao no nipetraka tamin'ny mbola tsy nanambady. Ny rindrina tery sary itsy étagère itsy. Ahoana? Tadidy ve? Ohatran'ny hoe efa nandalovako fa tao anaty nofy izao toerana izao. Mijery ahy madama, tena kivy be. Efa tsara anie izany e! Mino aho fa hiverina tsikelikely ny fitadidianao anaka. Ary alao izy haka aina fa andao tsika hidina e! Nofy. Nofy ny fitadidiany manova ny trano sy ny efitra niainanay nandritra ny 25 taona. Tsy hitako izay mahakivy anao hitomaninao amin'izany. Ahoana no tsy ho kivy amin'izany Rafidy a! Ohatran'ny hoe tsy hiverina mandrakizay intsony ny mémoire-n'ilay zaza. Tsika tokony hahery mandrakariva izany e! Ho ambony ny moral, sady hanana fanantenana fa misy farany zava-drehetra. Izay ihany. Iza indray izany miantso ahy izany? Allô? Allô, Ranjakaiandro se a! Manao ahoana se? Hay ve! Manao ahoana ry se a? Efa an-dalana izahay fa efa niainga taty e! Izany ve? Ie. Tsara izany e! Tongava soa. Ie, tonga any miresaka e! Eny Njaka, miandry anareo izahay e! Efa miala any Ranjaka telo mianaka. Iza avy moa ilay zanany? Kambana amin'ny rahavavy ihany ka, Rina sy Ranto, tena mitovy a! Izany? Fa i Rina malemilemy paika. Ranto inspecteur de police. Hay ve! Ie, omany ny efitra ivantanan-dry zareo izany na. Eny ary e. Tsy maintsy ho tafandry indray alina aty ireny. Misy olona ao am-bavahady eo izany an! Tena ry zareo izany an! Ampandrosoy izany na. Manao ahoana daholo nareo tompoko? Salama tsara ihany. Salama e! Mandrosoa ary fa ao ry zareo e! Ranjaka! Rafidy! Ela indray izany vao teto aminay a! Manahoana daholo nareo tompoko? Manahoana re e! Tonga soa nareo? Ao! Mandrosoa ato an-trano e! Alao ny entanareo ampiakariko any ambony aloha e! Ah, tsy maninona ary e! Mipetrapetraha ry zareo a! Eny se a! Ka inona ny vaovao? Manahoana manaova tsy salama izany? Ao e! Ao ambony ao. Efa nody ao. Hay ve e? Ie. Andraso aloha aho haka zavatra ho sotrointsika vetivety e! Asevo ataon'izany izany fa mipetraha ianao e! Ie! Ka ahoana ry se a? Tena gaga aho amin'izany tenin'i se izany a! Dia tena najoro tokoa ve ilay izy? Edre! Izy ho'a! An! Andraso ange asehoko an'i se ny sary e! Omeo ahy le findainao ange Rina azafady a! Aiza hoe? Io! Jereo tsara ange e! Oay! Tena izy io Rafidy a! Najoro mihitsy io! Dia io! Io izy sy Rina mifampitantana mankao amin'ny restaurant anankiray. I Rina izany no miaraka aminy? Rina no nadalainy e! Io ankona tsy mahateny io ny anao vavy? Ka, ka tena tsy nampoiziko ilay izy. Tena izy io Ranjaka a! Ka, ka raha efa nanambady an'i Manova izy dia inona indray ary ny antony angatahany ahy vady e? Sady tsy nahajoro izany ny anarany nolazainy anà fa Safidy ho'aho. Manova anarana izy izany e! Tena mahagaga anah zany a! Misy zavatra ambadika tsy takatry ny saintsika ao ry zareo a! Rehefa tena nandinika aho. Manova ihany izao no afaka mamaly an'izany nefa aza izy ity e! Izy ange afaka miresaka tsara e! Fa very tadidy fotsiny, zay ny olana. Reto ary aloha ny ranom-boankazo ry zareo a! Dia misy mofomamy koa? Apetraho ambony latabatra eo anie Jeanne a! Misaotra indrindra! Dia mazotoa daholo ary nareo e! Ary ianao angaha tsy hihinana e? Efa ary ny anjarako! Ao, ataovy ry reto a! Io aloha ny vonona e! Ary roa azafady. Eritreritra ihany aloha ny ahy ity fa asa na mety na tsia. Hoe ahoana izay? Andao asehontsika amin'i Manova hoe ny sarin'i Najoro. Sao dia mba tadidiny tampoka ohatra? Eny tokoa, toa hevitra mety izay. Sa ahoana ramatoa? Andramana ihany aloha ko. Iza no mahita raha izay no hampiverina ny fitadidiany tampoka? Raha vao tadidiny mantsy Najoro dia ho tadidiny daholo ny zavatra rehetra. Izay mihitsy. Ndao ary hiakatra e! Sady hitsidika azy ihany moa izany izay e! Ndao ary e! Ilay sorona fahaefatra. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelominy Onimihaja Nirina. Lanto. Anjariliva. Salohy. Vanintsoa. Mirambola. Ary Lalaina. Niaraka tamin'i Arliva. Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Nambinina Randria. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanantontosa.